Enkino mtunda zike magane mlafumba vomna sungada na nifana beazana rana numkane larbila sadeu nifiza rana ni tanfuni na niropiana tene nivunise kule mbun politeknike ni vudvurnen dembola tsanfara na izanta mti andruani iti andruani enkino mvofarta faftona anumbuana se firusu na mnifidira na ofisial amnitompianara na vovo. Nanomboka ny alarbiteo fotoana nanomboana ny fizarana trano ny finena mpianatra dia filarana betaka izao no niainany ireo mpianatra voarahiditra amin'ny taona voalohany etỳ amin'ny sekoly ambony momba ny politeknika vodivorona. Ny ankamaroan'izy ireo izay nisafidy ny aritory miandry larana nanomboka ny alina ny talata teo no nitahotra tsy ahazo trano. Raha efitra ny finenina misy valopolo no malalaka dia efa voazara avokoa izany androany ary maro anefa raha mbola tsy nahazo trano. Ankoatr'io, tsy mbola misy ny fanarenana ny trano fonenan'ny mpianatra amin'ny blok numero 20 izay mahita amin'ny alina raiky amin'ny 30 desambra teo. Ny problema anay ity izany dia ao amin'ny resaka trano loha izany. Fantatrareo ny fisian'ny famahaizan'ny blok 20 tamin'ny faran'ny taona dia mbola tsisy fanamboarana izy hatramin'izao izany. Dia izany izany mangataka mihitsy ny fanamboarana izy farak'izay aingana. Satria ilay mpianatra tena efa tsy ampy intsony izany ny trano hozarana aminy dia tokony ho amboarana farak'izay aingana mihitsy izany mangataka koa izay mba hisy trano vaovao aorina ety fa tsy mifanaraka amin'ny efektif niditra tety a ny mpianatra ny trano hozarana ho amin'ny mpianatra izany dia ohatr'izay ny zavatra problema anay lehibe ity izany. Aia mipetraka eo amin'ireo ankizy ny fitombonan'ireo mpianatra vaovao raisina eo amin'ny ivon'ity sekoly momba ny politeknika ity satria raha manodidina ny 15 isan-taona izany dia lasa tafiakatra mahery ny 8 tamin'ity taona ity. Ankoatr'ireo misy ireo mpianatra avy nahazo maripahaizana lisansa izay anoa ny fianarana aka master 1 noho ny fisian'ny rafitra LMD izay mpiarina manomboka amin'ny taom-pianarana vaovao ity. Fikonsedeny monsieur le président izay dia hoe raha arak'izay hoe 15 isan ity isan-taona misy amin'ity taona ity ny fonon'ny fipetrahan'ny système LMD izany a misy ny master 1 misy koa ireo ankizy avy nanao lisansa hoe mbola hanoa ny fianarana izy a dia mbola hitombo izany ireo isa raha 8 izao ny isan'ny premiera ny eto amintsika amin'izao fotoana izao a mbola hiampy an'izay effectif an'ny mpianatra anao master 1 sy hiverina anao ny fianarana izay ilay ankizy avy nanao lisansa dia ho tafakatra any amin'ny milina mahery izany izy io dia tsy hitanay intsony amin'izao hoe aiza no hoasianay an'ilay mpianatra dia manao antso avy izany izay mamerina ihany hoe manao antso avy mihitsy izahay a ho an'ny mpitondra fanjakana maheva izany a hijery ny situation ety amin'ny politeknika mba amboarina izany ilay bloky may farafaratsiny a. Raha tokony nanomboka androany moa ny fidirana fomba ofisialy ho amin'ny taom-pianarana vaovao dia tsy totosy izany mbola tsy filaminany fandaminana eo amin'izay fizarana ny tranony mpianatra izay.